Taranja judo tanterahana eto Madagasikara afaka roa herinandro eo ny fidinany tompontakany Afrika eo amin'ny sokajy senior izany io nambaran'ny filohan'ny fédération Andriamatoa Andrinasolo ny Aksiteny nandritra ny fanolorana fandaminana kimono ho an'ny ekipa pirenena malagasy izay kimono mo avy amin'ny zareo japonais. Afaka roa herinandro eo dia ampetrany ny fedinany tompontakany Afrika eo amin'ny sokajy senior ho an'ny taranja judo i Madagasikara. Atao eto amintsika mantsy ity fananana faratampony eto Afrika ity. Efa anatin'ny fanomanantena tanteraka ny ekipa pirenena malagasy amin'izao fotoana izao. Ho fanomanana azy ireo ary dia nahazo fanampiana ara-pitaovana avy amin'ny zareo japonais ny ekipa pirenena malagasy. Androany moa fotoana fanomezana amin'ny fomba ofisial ireo fitaovana na kimono zany avy any Japon. Ny nanomea dia maître sensei Yamashita. Izay avy amin'ny Solidarité Éducation en Japon. Ny mandray mazava ho azy fa ny fédération malagasy de judo ary omena any équipe nationale fanomanana any championnat d'Afrique. Aiza hoe zary ny fandaharam-potoanan'ny fédération amin'izao fiandohan'ny telopolo andro. Mazava ho azy zao fa hanao conférence de presse zahay hanazava an'izay zavatra zay fa zava-dehibe miandry atsika zany io fanomanana championnat d'Afrique voalohany amin'ny senior izay atao eto Madagasikara. Araka nambaran'ny filohan'ny fédération ihany Andriamatoa sy tena Andrinasolo dia tombony lehibe ho an'ny Madagasikara ny fandraisantsika ity fananana ity satria dia afaka manolotra mpikatroka maro isika noho izy atao eto Madagasikara izay.